ray vavaka sika rehetra toko. Andriamanitra ray sanaka fanay masina, faly ny fonay mahazo taona vaovao, manambara famindrampo, manambara fitiavana, manambara fa eo ianao ny tantananay, na dia nandalo lalan-tsarotra maro samihafa zay nandritra iny taona 2024 iny, dia tena tafita tokoa ny sambo my fiainanay, mahatratra izao anio izao. Maro ny efa lasa tsy nahatratra izao 2024 izao, fa izahay kosa dia tena feno sy voaodidiny famindramponao, ataovy mahatsapa ny asaribidiny zany fitiavanao sy famindramponao zany zahay, ka ametraka ity taona 2024 ity ho kapitenin'ny fiainanay ianao, hitarika anay am'izay rehetra aleanay, ho mpanolotsaina endry ary hitondra fitahiana, fiadanana ho anay tsiraray avy, ho an'ny tokantranonay sy ny ankonanay, ny anaran'i Jesosy, amen. Ten'Andriamanitra voalahatra ho torina am'ty taom-baovao ty, zay aladiny Epifania koa moa dia ny Maty 4 ny 13 ka hatramin'ny 17. Maty 4 ny 13 ka hatramin'ny 17. Maty 4 ny 13 ka hatramin'ny 17 toy zao mifaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary no niala tany Nazareta Jesosy dia nankany Kapernaomy zay ambony ranomasina ao amin'ny zaratany Zebolona sy Naftali, ka nono natao izy mba hatanteraka zay nampilazaina ny Isaia mpaminany hoe ny tany Zebolona sy ny tany Naftali ao amin'ny tany amoron ranomasina any andafin'ny Jordana, Galilea tany Jentilisa. Ny olona zay nitoetra tao amin'ny maizina dia nahita mazava lehibe, ary zay nitoetra tao amin'ny aliky ny fahafatesana dia no nipisahany fahazavana. Ary tam'izany andro zany dia nanomboka ny toroteny Jesosy ka nanao hoe mibeba ianareo fa ifakaiky ny fanjakan'ny lanitra. Ry ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, dia tena amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Taom-baovao ny andro, ary rary ny ray fampiaraba isika rehetra amin'ny anaran'Andriamanitra ray sanaka ary fanay masina na tratra ity taona 2024 ity. Engany ho taona vaovao, hitondra fahasoavana, fitahiana, fiadanana feno ho antsika tsiraray avy zany. Aladiny Epifania koa androany, amin'ny taom-piangonantsika ny Epifania dia lazana fa niseho ilay zanak'Andriamanitra tonga nofo dia Kristy Jesosy hitany maso tamin'ny fotoan'androny ary miaramonina amitsika olombelona ety an-tany. Miseho na fisehoan'ilay zanak'Andriamanitra zany. Ho hevitra zany Epifania izany. Io Epifania io koa zany dia tokony ho hitantsika io Jesosy io amin'ny taona 2024 ity, miara-miaina amitsika, satria zany no Epifania, ilay Jesosy tonga nofo miara-miaina amin'ny olombelona mpanota tahaka. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe nahoana moa no nomen'Andriamanitra taona vaovao ianao? Izao isika rehetra, inona no antony nahatrarantsika ny taona 2024 raha ampifandraisa isika amin'ity tenin'Andriamanitra ity? Izany fanontaniana izany. Ny voalohany, tsy nihatsaransika io. Raha natao ambony balansy hoe ny tsara natao sy ny rasy natao ka zay be tsaratsara asa indrindra no nahatratra 2024 tsy fantatro na firy amitsika alohan'ny sisy. Zany tsy voatery ho amin'ny asa atao fa amin'ny saina koa, amin'ny toetra koa, amin'ny fo koa, zay andanzan'Andriamanitra ny fahamarinana. Ao anatin'izany ny fanetretena, ao anatin'izany ny fireharehana, ao anatin'izany ny fiavinavonana, ao anatin'izany ny fanamarinana tena, sy ny sisa sy ny sisa. Raha izay dia hoy ny soratra masina, tsy misy marina na dia ray fa samy efa nanota avokoa izy rehetra. Ary ny soratra masina ihany mbola miteny hoe raha nytanisa heliko ianao Jehovah, iza no nahajanona tompo? Tsisy nahajanona. Fa ny tombonandro zay nomen'Andriamanitra antsika dia famindrampo io, fitiavana manokana io.
azany mahatonga ny soratra masina milaza hoe ny famindram-pony Jehova no tsy nahalandritra antsika ary vaovao samaraina zany koa noho zany aza mieritreritra hoe satria zany no mety indrindra fa nilasa tamin'ny 2014 olona tsy de tena mety tsara loatra tsy zay fa nahazo famindram-po ianao nahazo famindram-po isika inona no tokony ho atao ny voalohany de ny epifania ny tokony ho fantatra hoe lay Jesosy teraka tamin'ny krismasy tamin'ny fahizay niara-monina tamin'ny olona rehetra zay nanodidina azy de zao mbola te hiara-monina amitsika koa amin'ny fito ambin'ny folo sy roa arivo raha tianao zany raha tiatsika ho fen'ny fahasoavana ny fiadanana ity fito ambin'ny folo sy roa arivo ity ny afatry ny epifania de zao hiara-monina amin'ny Kristy hahita azy hiseho amin'ny fiainantsika amboninahitra ty Kristy Jesosy zay tompo sy Andriamanitra ivavahantsika ity. Ny texte zay nomenantsika dia misy ivony zany ary ny andininy fahaenina ambin'ny folo sy ny fahafito ambin'ny folo no raisitsika ho hafatra matanjaka ao anatin'izany tenin'Andriamanitra zany ka toy zao no nilazany soratra masina azy ny olona zay mitoetra ao amin'ny maizina de mahita mazava lehibe. Io ny tapany voalohany ny olona zay mitoetra amin'ny maizina mahita mazava lehibe. Ny faharoa ny olona zay mitoetra amin'ny ariky ny fahafatesana no ny mpisahany mazava. Io ny teboka faharoa. Ary ny fahatelo mibeba ianareo fa ifakaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Reo teboka telo ireo no iantona ny ten'Andriamanitra omeny tompo antsika hoentsika mamakivaky ny fito ambin'ny folo sy roa arivo. Raha mampiatra raha baky teny reo teboka telo omeny tompo reo sika dia azo antoka tsy salasalana fa Jesosy no kapiteniny samyny fiainantsika ny tokantramotsika ny asa mandraraha ataotsika. Mialoha zany nefa dia tany fahatanterahany teny Isaia mpaminany izao texte izao novonanina tamin'ny testamenta taloha indrindra ity Isaia ty de naminaniny amin'ny ahatongavan'i Jesosy tanteraka ny teny fikasana. Io no zava-dehibe zay ambaran'ny soratra masina fa tsy ny jiosy ihany no manana anjara amin'ny ty mazava lehibe de Kristy ity fa ny jentilisa koa araka nambara hoe tanin'ny jentilisa andafiny Jordana Galilia Naftaly Zebula sy ny sisa zany hoe ho an'ny olona rehetra ho an'izao tontolo zao ity mazava ity. Ary zany ny fifaliantsika sika ao anatin'ny atao firenena jentilisa raha mitaha amin'ny jiosy kanefa ny mpisahan'ilay mazava lehibe. Ny andininy fahaenina ambin'ny folo ny teboka voalohany de ny hoe ny olona zay mitoetra tao amin'ny maisina mahita mazava lehibe. Iza ilay mazava? Jesosy ilay mazava. Jesosy tena no miteny hoe zaho no fahazavana izao tontolo zao. Zay manaraka ahy tsy mba andeha amin'ny maisina fa hanana ny fahazavana. Jesosy ilay mazava. Iza kosa no mitoetra ao amin'ny maizina. Ny maizina eto sy ny hoe misasak'aly lay tiandro tika de tsy fakahitana maizina ny sambra. Tsy zay lay maizina eto. Ny maizina de anambarana indrindra ny asany devoly sy ny fahotana izany. Ary anambarana koa ny fahafatesana vokatr'izany. Anambarana ny helo mandrakizay ny hoe maizina zany de anambarana ny olona zay tsy manana an Jesosy ao anatiny de maizina satria tsy misy lay fahazavana. Tahaka ny ty ziro hitatsika ty mirehitra ity. Raha nyvonoitsika io ka sasak'alina ny any de maizina ato. Ny atao hoe maizina dia ny tsy misy mazava. Zay ny dikany. Fa rehefa tonga ny mazava tsy afaka miteny ny maizina zay tokony tsy alato na ampirehetinareo ampola valopolo amby zato raha mity efitrano ty tsy aly zay. Afaka manao an'izany ve ny maizina? Tsy afaka izy. Tahaka zany Jesosy rehefa Jesosy no anatin'ilay tokantrano, rehefa Jesosy no anatin'ilay fo, rehefa Jesosy no anatin'ilay firenena de zao miala ny maizina ka tonga ny mazava. Ny mission'ilay Jesosy tonga teraka tao an-tranomby miseho hita amin'ny epifania ary de zao ny missiony, zao no iraka ataony hanala ny olona mitoetra amin'ny maizina afindra amin'ny fahazavany mahagaga.
ary rehefa tafafindra amin'ny fahazavany mahagaga de lazainy Jesosy amin'ny Matteo 10 hoe ianareo no fahazavany zao tontolo irahana koa ianao hizara izany fahazavany Kristy izany. Ary am'ty 7:10 ity irahina ianao isika rehetra hizarany Kristy ilay mazava. Mampatahotra nefa tsy manana ny mazava ka tsy afaka izara izany. Sanatria amitsika zany. Ny maizina dia anondroana amin'ny fahafatesana ihany koa, de ny fahafatesana ara-batana sy ny fahafatesana amin'ny elo mandrakizay. Fa ity Mesia tonga ity dia manala antsika hiala amin'ny fahafatesana na ara-tena na ara-panahy na ny elo mandrakizay manome antsika fiainana. Ary fiainana avy amin'ny Kristy Jesosy io no hafatra omeny tenin'Andriamanitra hoentsika mamakivaky ity taona 7:10 ity Kristy fahazavanaina. Zay milazana azy fahazavanaina zany hoe la aina nentin'ilay Kristy nitsangana amin'ny maty io no tena fahazavana. Martin Luther nefa de mampianatra fa ny tenin'Andriamanitra no mitondra ny fahazavany Kristy ao anatsika. Zay atao hoe fiasampasoavana na amin'ny teny français hoe moyen de grâce. Ary io no lazain'ny mpanao salamo mazava tsara ny amin'ny tenin'Andriamanitra ny hoe fanily ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Ty baiboly ity, ty tenin'Andriamanitra ity, ny olona miaina izany ihany no atao hoe zanaky ny mazava. Ny manana fanily ny tongotro zany hoe ny lalana alehanao mandritra ny taona 7:10 de zany tenin'Andriamanitra zany no manazava. Raha ataotsika hoe mandeha amin'ny sasakalina ianao aty andafy moa mazava na amin'ny sasakalina ara fa raha atao hoe Madagasikara ao anatin'ny délestage misy lavaka be 100 metatra ny alaliny mandeha anao amin'ny alina tsy nahafantatra fa misy lavaka ao lazaiko anao fa raha lavaka ao de zay misy. Zay le mandeha amin'ny maizina mba tsy halasaka am'izany lavaka mahafaty zany anefa de mila lampe de poche ahitana ty misy lavaka ty ary tena fotaka be ty ato tena tsara ty lalany ty. Ny baiboly ny tenin'Andriamanitra na ny toro-teny na ny fampianarana zay rehetra mizara ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainanao de mitaridalanao ty ny mety atao ty ny tsy mety atao aty mahafaty fa ary mahavelona. Io lay tenin'Andriamanitra zay fanily ny tongotra sy fanazavana ny lalana raisoary zany. Kanefa misy mpanolotsaina koa ao mitondra ilay tenin'Andriamanitra de ny fanahin'Andriamanitra zany. Zay ataony hiratsika mandrakariva ny hoe ry fanahy mpanazava miandrandranao zahay aza ela fatongava. Io fanahiny Kristy io zay omeny ianao koa hanazavany ny tenin'Andriamanitra sy hitondra izany tenin'Andriamanitra zany ao anatiny fo ka tena ho fiainana. Reo tokotelo ny fahazavany reo Kristy lay fahazavana, ny tenin'Andriamanitra ilay mazava, ny fanahy ilay fanahy mpanazava raiso zany no fiainantsika rehetra. Fa lasaiko anao ray zany no miaraka dalana aminao sy amitsika rehetra mandritra ny taona 7:10 ho taona feno fahazavana ka hita tao vonana aminao mandrakariva ny masoandro na dia misy zavatra sarotra atrehina ary na alina ara de ho andry afo ho isoratra masina hiara-mandeha aminao ireo fahazavana telo zay matanjaka eo renan'ny fahazavana aina ireo. Ny teboka faharoa dia ny olona mitoetra amin'ny aliko ny fahafatesana ny mpitrahany mazava mitovy teo ihany zany zavatra roa izany kanefa mifandray. Rehefa nandray ilay mazava ianao de miala amin'ny fahafatesana ny findra amin'ny fiainana, miposaka ilay mazava de Kristy eo amin'ny fiainanao. Ka rehefa tena hita ao aminao Jesosy de ho izy ny olona mba mahafinaritra koa raha kotina raha vaona raha be tena hafa misy ny fiaina hitan'ny olona eo aminao lay mazava. Nga mila zavainao ny fahazavana io jiro tsy mila zavainao ny hoe ty ve mazava sa tsy mazava io jiro io e vo mijery anazy ianao de hoe ha ary mamiratra zany jiro zany mirehitra izy zany
fa ndra moa izy ireo miampola zay tsy mirehitra eo tonga de hitanao hoe tsy mirehitra. Ianao rehefa manana ny Kristy ilay mazava ho hitan'ny olona avy hatrany ianao hoe tena manana fahazavana, tsy mila zavaina, tsy mila mirehareha miaboeba za mazava na za manana Kristy na za kristiana na za pastera be, tsy zany, tsy ilain'izany. Tsy mila manazava tena ny ampola fa hitan'ny olona rehefa jiro ianao mazava ianao, hitan'ny olona mitoetra anao sy ny fombanao andavanandro. Ka na hipetraka ho kristianina eo anao tsy manana ny Kristy ilay mazava de lazaiko anao fa vao mijery anao ny olona aloka no hitany aminao maisina, tsy anao zany. Ary zany no ampianarin'ny tompo antsika hoe tsy ho lahin-jiro manetona, tsy ho tondra fahamaizinana ho an'izao tontolo zao ny fisesika 7-11 fesika kosa lay mazava satria manana ny Kristy ilay fahazavana ao anatiny. Teboka fahatelo farany dia hoy Jesosy mibeba ianareo fifakaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Io ny vavahady itiranao am'ilay mazava, io reria fa ny olona tsy mibebaka amin'ny fahotany, tsy miala amin'ny fahotany, tsy ahazonao vinanao vinan'ilay fahazavana. Ny fibebana de tenenina tsotra ny hoe fitotiana amin'Andriamanitra velona, fiverenana amin'Andriamanitra velona, fametrahana ny fiainana manontolo amin'Andriamanitra velona. Zany hoe miala amin'ny fahotana, metraka fenony fiainana amin'ny tompo amin'ny androm-piainana sisa. Io no atao hoe fibebana amin'ny teny fransay de changement de direction, na volte-face, na changement intérieur radical. Zany hoe ny fo manontolo misy sy ny saina ny fanahy no miova. Araka lazan'ny apôstôly Paoly hoe raha misy olona ao Kristy dia olombao izy. Io no ny olona mibebaka, io no nandray ilay mazava. Ka noho izany mitaona anao ny tompo hisy fiovana lalina ao anaty, hitodika amin'Andriamanitra velona. Raha lalana hafa na le atao aloha am'ty taona vaovao ty kosa ny lalan'ny Kristy no ho lalanao. Misy tantara anankiray, misy lehilahy nandeha amoron-dranomasina, olona roa izy tamin'ny voalohany niara-nandeha, ny ray eo aloha ny ray aty afara. Rehefa mandeha amoron-dranomasina anao de hitany empreinte-ny dia-tongotra ao. Ay ty olona teo alohany ty Jesosy ty ty rangahy ty de Jesosy io nandeha io, tantara moa zany izy ty. Tamin'ny voalohany dia tongotra olona roa no hita. Rehefa nisasaka ny lalana tsy hita ny dia-tongotra olona faharoa fa dia-tongotra olona ray ny sisa. De nametra-panontaniana mpamaky ny tantara hoe nakaiza lay olona faharoa. Lay olona faharoa de tsy hafa fa ny batainy Jesosy, lay olona nanaraka azy. De Jesosy no nitrotro azy, nitrondra azy ho amin'ny destination. Ka rehefa trotrony ianao anga ho hitatsony ny dia-tongotra ao? Tsy hitatsony ny dia-tongotra ao, fa Jesosy no mitondra. Ary zany ny teny hoe indro zaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo zao. Tena miara-mandeha amin'ny Kristy ianao. Rehefa miara-mandeha aminy dia izy no mitondra ny fiainanao, ny sambo ny fiainanao rehetra dia ho eo an-tanan'i Kristy. Tsy ho hitatsony ny dia-tongotra ao, tsy ho hitatsony zay mety ho alehanao fa zay alehan'i Kristy no tsy maintsy alehanao rehefa izy no mitrotro anao na mibaby anao. Ary zany no tenaintsika iainantsika mandritra nyty taona 7-11 ity. Jesosy no hitondra anao am'izay rehetra alehanao, amin'ny destination zay hitondrananao. De ny taona 8-11 sy ny tombonandro rehetra ary mandrakizay aza matahotra ary. No mampiavaka an'ity Jesosy ity de ny famindrampony aminao, na de tsy tanteraka, na tsy niarana ty taminy, na nisy arana atao hoe faiblessenao, ity taona 7-11 ity anamboarany Jesosy anao antsika rehetra ho tonga olona vaovao ka hoentiny misy anao ary ho tonga amin'ny destination finale
dia ny lanitra ratsay ho an'ny mino kanefa koa tsy miandry an'izay fa deny am'izao fiainany zao ny mampiavaka an' Jesosy. De lay teniny amin'ny apokalipsy hoe indreo misangany ambaravarana mandondona raha misy miain'ny feoko mamoa ny varavarana de hiditra ao aminy aho, hiara-misakafo aminy aho, hiara-mandeha aminy aho, hiara-manome saina sy fahendrena azy aho, hiantoka ny ankonany sy ny fianakaviana. Zay ny mampiavaka an'ity fivavahana kristiana sy ty Jesosy tsika ity. Raiso izy hiditra amin'ny fonao fezany ny fibebahana ny olona mibebaka marina de mamoa ny varavaran'ny fony hidiran'i Jesosy hitondran'ny fahasoavany sy ny fiadanany. Ka hotahina atsika na eto an-tany, hotahina amin'ny fahafanoany any an-danitra rahatrizay. De ho an'Andriamanitra rery de raha laza voninahitra zay fazatra amin'ny taloha indrindra ary azy mandrakizay raiso ny fitahena ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy kitombontsika sy fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fombona faray masina hatramizao ko mandrakizay. Amen.